Aleloia! Inona moa hitantsika tamin'ny farany izany an, ny resaka adala amin'izao tontolo izao, resaka folian'Andriamanitra, Andriamanitra miadaladala hozy aho. Aa. Dia ny resaka vola koa moa izany an, Andriamanitra tsy contre vola fa le maman resahana richesse ny dikan'le teny fa tsy vola. Satria izao, mbola tsy nivavaka zany tsika, be dia be nanompo sampy, be dia be manana andriamani-kafa au lieu de Andriamanitry ny le véritable ao anaty bible zany. Dia est ce que vous imaginez ve raha ohatra ka tamin'ny devoly zany ny fiainako, raha ohatra ka devoly zany manana vola zany, anazy le vola, maninona za tsy nanam-bola ary? Maninona mila tadiavina ary le vola? Fa ny mpisotro toaka ange tsy mitady toaka fa misotro toaka foana ry zalahy e, mamo lava foana. Fa maninona mila mitady vola? Ça veut dire l'argent tompoko tsy an'ny devoly. Sinon fa novidiany isika re mianakavy. Fa tsika ah tsapopa andeha hitady vola hatramin'izay. Fa Andriamanitra miteny l'argent et l'or oziza an'iza? Na dia Rothschild mi-imprimer an'io vola io, fa io au contrôle-n'Andriamanitra io, na dia efa ambany fahefan'izao tontolo izao ny anao ambany fahefan'i Satana an'izao tontolo izao, Satan nge mbola sous contrôle-n'Andriamanitra e! Hitantsika any amin'ny histoire-n'i Job izany, tiako ity anao, tiako ity anao, fa tia tsy azoko ity anao. Satria mantsy l'argent raha am-pelatanan'ny devoly raha vola nanam-bola daholo izay tsy mpivavaka. Oh là là! Sa tsy izay ve? Mitadiava rongony ange ianao raha tsy mahita gratuit e! Mitadiava vola amin'izay. Satria mantsy izy io zany misy zao zany le izy zany anaty bible zany e! Zay mantsy mahatonga an'le izy hoe Andriamanitra ihany ange mampanakarena e! Maninona ary reny zareo ny franc-maçon sy tatata sy ny tariny devoly ary manakarena ralph fa misy dikany le izy. Ohatran'izao zany ity secret an'ity vola ity eto ambony tany zany e, raha résumé-ko kely le izy. Fananam-bola mi-dépendre amin'ny capacité anao mi-obéir amin'ny atao hoe instruction no mi-déterminer fanananao vola. Omeko exemple anareo, aleo omena exemple foana côté terrestre amin'izay azontsika. Ireny franc-maçon ireny an, ireny mpanompo sampy sy ny tariny ireny an, je ne sais pas quoi an, misy mpanome baiko zareo. Manatanteraka an'iny baiko iny ianao, zay vao ny récompense tonga raha côté franc-maçon ohatra. Maninona ireny artiste ireny lasa manakarena, maninona ireny artiste ireny malaza, manatanteraka baiko zareo, dia maninona misy récompense, zay raha côté franc-maçon etc sy ny tariny. Midira ao amin'ny team ange ianao e, na amin'ny inona moa partie an'ny le karateka iny hein? Iza? Bon, bref, zay zay tianao zany e, zay candidat anakiray manambola zany, fa za raha enao omeko conseil enao soit Ravalo soit tgv fa bon tsy fantako koa moa le Siteny zany fa omeko bon nareo nge ampiako ihany e, aza manohana iny candidat mpiandry iny fa asainy miandry miaraka aminy enao, de zay za fa tsy lany. Mba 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 misy chaine nareo raha mba hitady vola ihany. Mba candidat manambola rangah ty izy tohanana. Dia ianao rehefa manaraka baikon'ny candidat tgv ohatra na Ravalomanana, mirotsaka millions. Aza manara-baiko ange ianao hoe degagena ianao sady tsy omeny vola. Za aloha dia tsy azo un centime am Ravalo zany e. Dia le candidat anakiray iny daka mahazo ana. Fa raha ohatra ka ireo te hahazo vola. Fa au fait zay zany an fazahoana vola dependre amin'ny capacité anao. Comment tu vas obeir amin'ny instruction ohatra ianao miditra orinasa ohatra. Plus ianao manatanteraka baikon'ny directeur etc etc ianao nge promu e. Raha ohatra ka gardien ianao. Raha mandry tsara ianao, raha ohatra ianao zany bon, tsy secrétaire fa bon, fa arakaraka an'le izy miakatra grade, mety ianao mihitsy ho tonga directeur. Satria manino? Manatanteraka baiko ianao, manatanteraka instruction, donc récompensen'le entreprise ianao. Avec Dieu nga tsy ohatran'izany? Maintenant mandini kely ianao, mitorona autour n'inona ty zao tontolo zao ty, le fiainana? Inona? Mangahazo ve sa vola? K'y fe reny mampianatra reny hoe manankarena tsy tian'i Jesosy reny nge devoly miteny aminareo e! Alentiny alentiky zareo ny fiainanareo satria ny anaty baiboly resaka domination, miakatra ny fiainanao. Raha ohatra za zany manao asan'Andriamanitra zany miha milentika ny fiainako, miha milentika fiainana fiainako, tsy logique zany. Logique amin'ilay izy, plus ianao manaraka an'i Jesosy, plus ianao manaraka baikon'Andriamanitra, plus ianao omen'Andriamanitra cadeau, benisiavan'Andriamanitra ianao, dia inona ny benisiavana aminao ary hein? Inona zany ny benisiavan'Andriamanitra anao eto ambonin'ny tany eto raha tsy vola, à moi l'or, à moi l'argent, fa ry zalahy reo eh, bon bref zay zany ilay izy. Aleloia!